because I'm Christmas champ. Ny tononkiranareo anie samy mba mandeha am gelone. Hum. Rehefa azonareo fotsiny ny tiako tenenina hoe krismasy de efa zay e! Oh là là! Fa tsara kosa aloha iny toritenin'i Mopera androany iny e! Raha nampoiziko ohatr'izany ny dera an'Andriamanitra de tsy nanalava rambo eraky ny tapitany ako. Ka ny midera anazy anie ry neny no tokony hataontsika e! Satria izao rehetra iainantsika izao an, mbola ho potika sy rava daholo. Hum! Ny any am-pangona, hay ve ny trano be an-dRageorges koa mbola hirodana sy ho potika koa e! Tsy hay miavokavona sy manilikilika madinika mantsy iny. Izaho iny mahavoa anareo izay. Aza misara fa mbola ho saraina. Izao ataonao izao a, ro mivavaka alahady, mangala sakitro, mangala sakoa alasinainy. Nenah mety akoho no angalariko fa ny an'tony ara mety vadin'olona mihitsy. Mety le vadin'le akoho koa zany ro angalariko. Aa ry dada sy neny a! Noely ny andro izao a! Fahaterahan'i Kristy. Noho izany dia tokony miova olom-baovao daholo tsika mba ho mendrika handray an'Azy. Fa samia ary aloha isika milaza izay zavatra voarainy tany am-piangonana teo e! Nenah zany tena voaraiko tany sady ny important be amiko a, de le tarin'i mopera teo hoe za azo atao mihina hena be refa fety fa mahavoan'ny goty. Zany ve mba voarain'i tony tany? Sady ohatran'ny olona mba mihina hena reny tonga efa fety, sosety ve de havoan'ny goty? Sady io koa tokony ho fohanana any io. Jamais! Ary nenoneno hoe inona no voaray tany? Nenah zany tena voaraiko tany de ela e bomboako a! Izany ve no mba voarainareo tany? Efa samy nahazo ny anjarany zao de mbola mitady hangalatra ihany. Vonoiko io tony ve? Ô ry neny a! Nenah ny tena tsy tiako maizina tao de le toetrany toetrany ve veroka de iza moa? Heroda! Ie Heroda mpanjaka! Tony mitady ahay. Zaza menavava vao teraka ve de efa tediaviny ho vonoina sahady? Tsy menatra mihitsy le be volombava be nitsangana ho fahavalon'ny mpamonjy. Eny e! Marina izany ry Neny a! Fa diniho tsara ity teniko ity a! Andriamanitra namorona an'izao tontolo izao ary manana ny devoly fahavalony, dia mainka ve fa tsika olombelona tsy lavorary? Za koa aloha tena manana fahavalo e! Sady ny anay efa tsy valo intsony fa efa zato! Fa hitanareo fa bory kely tsy ray jery e! Ity toetranao ity hoa ramatoa ity a! Tsy mety izany ry Neny a! Ny tokony atao zao dia mivavaka ho azy ireny. Raha tsapanao fa ratsy ny nataony dia valio amin'ny soa izy fa tonga saina ho azy eny foana. Raha tsy natahotra an'Andriamanitra aho dia efa raikitra teto ny quatrième guerre des fahavalo. Samy gaigy.